Tafiditra amin'ny anjara asan'ny antoko politika ny fanabeazana ny olom-pirenena. Iray tamin'ireo antoko politika miasa amin'izany ny Fita Fitambolonela ao Fianarantsoa. Nanome fiofanana tanora mikasika ny lafiny politika izy ireo. Fanadihadiana. Mba hialana amin'ny politika mifototra fotsiny amin'ny vola fa tsy ny foto-kevitra, araka ny filamatry ny antoko hoe ny olona no harena, dia nanapa-kevitra ny antoko fa hanompana ny heriny manontolo amin'ny fanofanana sy fanabeazana ny tanora momba ny politika, araka ny nambaran'Andriamatoa Razafindrandriatsimaniry Dieudonné Michel, filoha nasionalin'ny antoko Fitambolena. 14 mianadahy no isan'ireto andiany voalohany nahazo fiofanana tao amin'ny foibe nasionalin'ny antoko tao Beravina Fianarantsoa ireto. Vonona hijoro ary nanaraka ny fanabeazana sy fiofanana maimaimpoana nandritra ny efa-bolana. Siansa politika, tantaran'i Madagasikara hatrany amin'ny fanjanahantany, etika sy ny fitsipi-pitondran-tena politika no anisan'ny taranja natao nandritra ny fanabeazana sy ny fanofanana. Mpampiofana avy amin'ny oniversite eto Madagasikara sy manam-pahaizana matihanina sy mpandinika ny fiarahamonina no nampita ny fahalalana nandritry ny fiofanana. Sambany teo amin'ny tantara no nisy ny fiofanana omena toky toy izao tao amin'ny faritry Matsiatra Ambony. Tanora mijoro amin'ny andraikiny hanasoa ny mpiray tanindrazana. Io no lohahevitra nentina nanamarika ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy ny andiany indray mihira nivoaka tamin'ny fiofanana ary nisalotra ny anarana Fanoitra, ny zoma 19 septambra lasa teo. Nambaran'Andriamatoa Razafindrandriatsimaniry Dieudonné Michel, filohan'ny antoko Fitambonela, fa ilana fahaizana sy fahalalana ary fananana toe-tsaina sy fihetsika ho an'ny fahamarinana, fitiavan-tanindrazana, ho fitandroana ny tombontsoa ambonin'ny firenena ny fanaovana politika mifototra amin'ny maha olona sy ny fampandrosoana ny firenena miainga eny ifotony. Tanjona, hampanjakana ny firaisankina anaty fahasamihafana manaraka ny foto-kevitra mazava sy fanajana ny fitsipika mifehy ny fanaovana politika mba hampisy fampandrosoana ary fanomanana ny ampitso.